Toeram-ponena tsy hitan-dranomaso ny asam-pamonjena tsy azo atao mifampiandrandraso tsy azo ifanerena. Mila fandavan-tena sy hery tsy mba maty, herim-po, herin-tsaina-po. Mahonena ny fona, matomany ny maso, tsy izany no ilana fa fifankatiavana. Manakory antsika ty tompoko. Avy mamandrika fahoriana tompoko. Vahotra ny lela ary mangidy ny vava ry izy mianakavy fa voatery hijoro ireo fitenenana manoloana anareo amin'izao andro manjombona mbola zava-mahatratra midona ny fianakaviana izao. Eny, toa maizina ny lanitra satria ilay kintana mpitari-dalana ny semban-drahona nanjavona ary mangidy ny fisarahana an-tany amin'ny maha olombelona indrindra raha iresakitsika hoe tanora vao erotrerony eto amin'ny fiarahamonina ary andry reharehan'ny firenena Dia ny fianakaviana no nandao antsika ankehitriny. Andry Herizo Rakotozafy. Rahalahy, zanaka, nadahy, ray aman-dreny, tsy zoviana amintsika rehetra eto, Ratompokolahy, izay vao nandao antsika tsy ela akory izay. Raha ny rariny sy ny hitsiny ry izy mianakavy dia tokony hiaraka hovangiana aminareo ihany koa ny tenanay izay solontenan'ny betsaka eto izay tsy iza akory fa tapaka sy namana rahalahy indrindra mpiray donak'afo aminareo mianakavy mpiara-mitolona Izahay ireto no solontenan'ny betsaka nalefan'ny filoha Andry Nirina Rajoelina mivady izay mbola any ampitan-dranomasina fa raha satriny dia izy tenany mihitsy no mitarika izao delegasiona mafonja izao. Mpiara-miasa, mpiara-dia ary fianakaviana be eo amin'ny sehatra politika eo anivon'ny Apar. No tonga ankehitriny, tsy sanatria ny vava, tonga amendrofendro, nanao toy ilay fiavin-draharen'ny ondry jamba ka hanonto ny miarina ary hanosy ny mandry, fa kosa tonga hitondra ny teny fampiononana sy fankaherezana ho antsika mianakavy. Misy tokoa ny ny toetra. Ary misy ireo mitsangana afotraka fa raha ny rariny sy ny hitsiny dia ny fahoriana iarahantsika mizaka. Eny ry izy mianakavy, toy ny tora-bato avy any an-danitra ny fahafatesana ka tsy misafidy ho an'ireo izay natera-behivavy ary mbola mafy raha mafy tokoa. Tsapanay izany ho anareo ray aman-dreny izay namoy zanaka. Ho an'ny vady andefomandry izay mananotena indrindra izy telo mianadahy zanaka namono ny ray mpiahy ny fianakaviana sy ny ankohonana. Ary ho an'ny fiarahamonina sy ny firenena dia kamboty, very olomanga, indrindra ny fianakaviamben'ny Mapar. Lehilahy nanana ny herim-pony, favitrihana tamin'ireo tolona rehetrarehetra natao teto amin'ny firenena izany lehilahy izany. Fantatsika tsara fa tsy nitandro sasarana izy tamin'ny famerenana ny fanjakana tan-dalàna, nampiharana ireo andinin-dalàna tao amin'ny lalàm-panorenana mba hiverenan'ny zo aman-kasin'ny ao ary ny ady izay natrehany farany dia nitondra fandresena ho an'ireo député-n'i Madagasikara tena mifoto mianadahy satria izy no angady nananana sy vinantana niaraka tamin'ireo mpiara-miasa aminy ny ady tamin'ny fampiharana ireny lalàna teto amin'ny tany sy firenena izay mitanila ireny. Eny ry izy mianakavy. Tsy ho atao lava ny teny. Teny ny olombelona ihany no mety ho avy aminay. Manana ny fetrany fa kosa asandratray ny vavaka amin'ilay Andriamanitra Andriananahary mba hitondra ny fampiononana sy ny fiadanam-po an'ity fianakaviana ity. Izy anie mba ho balsamo hanasitrana ny fo maratra sy torotoro amin'izao voina izao. Ary hifonanay amin'Andriamanitra Andriananahary izay fahadisoana avy aminay na ny teny tsy voafefy fa mety sanatrian'izany tsy ampy mba ampiononana ity fianakaviana ity. Izay no teny avy amin'ity fianakaviana delegasiona nalefan'ny filoha Andry Rajoelina mivady sy ny mpiara-dia aminy ity. Koa ny teninay dia manao hoe mahaiza mionona tompoko. Ny varavarana nivoahan'izao fahoriana izao no anareo fa izany fahoriana izany dia ratsika mizaka. Koa Andriamanitra izay tompon'ny fandaharana anie satria tsika dia samy nalahatra fa tsy mba mpandahatra izy anie hanome fihaonana mitraka antsika mianakavy. Tovolahy sy tovovavy milaza miara-mahita angamba fa ny olombelona dia noforonon'Andriamanitra tao anatina zavatra telo. Nasiany vatana ny olombelona, nasiana sainy ny olombelona ary nasiany fanahy ny olombelona. Samy afaka mihetsika ireo zavatra anankitelo maha olombelona ny olombelona ireo amina vanim-potoana anankiray. Koa androany tompoko dia Milaza miara-mahita raha izy telo no miara-mihetsika. Miontana ny fo, mivadibadika ny saina, maharary ny fanahy, torovana ny vatana. Tokoa fa tsy lainga ary marina fa nifanandrify ireo teny voalazanao teo ireo satria dia toro tokoa ny vato nandiavina. Folaka tokoa ny andro niakignana. Iarahantsika rehetra mahalala tompoko fa raha folo ny velona dia tsy maintsy folo ny ho maty. Zavatra nirian'ny zanak'olombelogna teto ambonin'ny tany kosa anefa ary fatratra ny fitadiavany an'izany hoe na velona izany. Ao amin'ny vavaka nampianarin'ny Tompo io dia Misy teny kely managnaigna manao hoe ho tanteraka anie ny sitraponao. Ka ny zavatra azon'ny fianakaviana atao tompoko, amaliana an'ireo andalan-teny, teny fampiononana avy amintsika mpiara-mitolona, dia ny teny fankasitrahana, ny teny fankatelemana. Satria raha nahita an'izao fahalavoana sy faharavana nisy tamin'ny hery zo izao tsika rehetra, dia ny maso mahita ny fo mahilala fa hatramin'ny mbola teny amin'ny hopitaly teo am-pitsaboana ny aretina, indrindra hatry ny halina manontolo nialazany ny tany, androany tontolo andro dia nifandova loka teto isika. Tonga ianareo nidodododo, avy ianareo nihazakazaka, nitondra ny teny mampitraka, nitondra ny teny mampionona. Koa amin'ny anaran'ny fianakaviana manontolo tompoko, Nitondrana an'izany teny fankasitrahana sy fankatoavana izany. Ampitao amin'ny Filoha Andry Rajoelina any izay vonona hiadian'ny lohany, lohany andrian'ny varivariny, varivariny andrian'ny trafony, fa sitraka sy telin'ny fianakaviana ny fahatongavanareo. Ary balsama tsara mampionona ny fo. Mety ko avadiky ny valimbalin'ny andro sy ny taona dia mionona ny fo, fa ny fahitana antsika rehetra mameno trano, Fahitana antsika mandao ny asa aman-draharaha, ny fahitana antsika mampisondro sy mampitraka, hery lehibe ho an'ireto fianakaviana ireto. Manarakaraka an'izay dia mino sy matoky ny tenan'ny fianakaviana tompoko fa i Herizo ray ny lasa fa mbola misy Herizo be dia be sisa miafara velona hamita ny adidiny sy ny andraikiny. Izay tsy vitany, ny zavatra nimatimatesany sy nikelezany aina mba hiadanany valalabemandry. Misy matoky ny tenin'ny ny tenan'ny fianakaviana tompoko fa tsy ho rano latsaka tany akory sanatria ny vava, na menaka na koso-bato ny hatsembohany izay niarahantsika rehetra nahita ny fikelezan'ny aina ny mba hijoroan'ny fahamarinana sy ny tena demokrasia marina eto amin'ity tanindrazana sy firenentsika ity. Izao fahatongavanareo izao dia efa hery milaza aminay. Izao fiavianareo izao dia mampatanjaka ny fo aman-saina aman'eritreritra fa misy hery misy hery zava-dehibe ao amin'io mapar io hamita izany adidy sy andraikitra izany. Mankasitraka tamin'ireo teny fankaherezana sy fankatelemana ny mpitondra voalohany. Ary mino sy matoky ianay fa ilay Andriamanitra izay inoantsika tsy Andriamanitra jamba sanatria an'Andriamanitra marenina fa mahita an'izao fitiavana, mahita an'izao fitoditodiana, fankaherezanareo ny manamboatsoa izao. Sitraka sy telina tompoko fa Andriamanitra manamboa fahasoavanareo mpiandry mamaly fitia anareo. Mankasitraka mankatelina tompoko. Lava izany ry izy mianakavy. Angamba tsy ho fahadisoanay raha mba hangataka ny anabavy ato akaiky ato aho hanandratra vavaka tsotra mariky ny firaisam-po amin'izao takariva izao ary indrindra ho fialan-tsasatry ny fanahin'ny rahalahintsika, zanakitsika, ny anadahintsika. Napetrakitsika amin'Andriamanitra izany andro izany. Mangataka ny sitrapo. Amin'izao andro matsombo izao, ray fo, ray saina, ray fanahy tsika. Misy teny Andriamanitra any amin'ny ao anaty Baiboly ao hoe any am-pitoriteny toko fahafito andininy faharoa miteny hoe tsara kokoa mankao amin'ny trano misy fisaonana noho ny mankao amin'ny trano dia misy fifaliana satria ny ela rehetra rehetra dia eo ny hafaran'ny olombelona ary misaina an'izany ny velona rehetra ary ao anatin'ny andro mahory ny tena Andriamanitra dia mpamonjy mora azo indrindra izy. Tena Andriamanitra miteny hoe ampisoy aho dia valiako ihany koa ary asehoko zavatra isan'ny nataony izay mbola tsy fantatra. Andao tsika hanandratra vavaka hiasana ilay fo, ilay fanahy. Miantso an'Andriamanitra isika ary mangataka isika ao anatin'izany hoe hanafaka ny hanasitrana ny fo maratra, hanafaka ny alahelo izy, tsy misy afa-tsy amin'Andriamanitra irery ihany. Tsika vavaka tsika tompoko. Jehovah Andriamanitra Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, Ianao no Andriamanitra fifandonana ary Ianao no Andriamanitra fiafarana. Amin'izao trano misy fisaonana izao dia antsoinay Anao. Ao anatin'ny fahoriana tokoa izahay Andriamanitra ô, nefa ny Teninao dia mampianatra anay foana hoe misaora amin'ny zavatra rehetra, n'inon'inona zavatra atrehanay, ary tsy takatry ny sainay aza, ary indraindray tena hoe latsaka tokoa ny ranomaso, indrindra fa ao anatin'izao fahoriana izao. Ianao tokoa no nanome ary Ianao niavian'ny aina, ary Ianao ny anton'ny zavatra rehetra, isaorana anie ny anaranao. Misaotra anao izay nanome zo nandritra an'izay taona maro niaina tety an-tany izay ary misaotra koa fa nampiseho an'izany hoe fitiavana izany izy, indrindra fa ny fitiavana ny tanindrazana. Misaotra anao izay Tompo ny amin'ny fisiany tety an-tany ary misaotra anao koa ny amin'izao tsy takatry ny sainay izao antony nandozana anay izao fa Ianao no mahalala ny zavatra rehetra ary Ianao nefa niteny hoe manana hevitra hiheverana anay izay tsy hitondra loza fa hitondra fiadanana. Ankehitriny dia mivavaka izahay ho an'ny fianakaviany, ho an'ny vadiny indrindra indrindra, ny zanany, ny reniny, ny rainy, ny ray tampo aminy ary ny fianakaviana rehetra ary indrindra indrindra ireto mpiara-mitolona miray tanindrazana amin'ireto izay ao anatin'ny fo marary, ao anatin'ny fo malahelo, miaina misaraka tokoa Tompo ô, tena hoe mafy izany aina misaraka izany. Ianao ny antorahanay ao anatin'izao andro fahoriana izao, na inona na inona mety hoe tsy fahatanterahanay, tsisy tanteraka na dia iray ary, kanefa Andriamanitra mamindra fo Ianao, Andriamanitra mamela heloka Ianao, mamindrà fo aminay tsirairay avy Tompo ô, ao anatin'izao fahoriana izao. Ianao ny antoraha aminay, angatahako ny herinao Andriamanitra ô, hikasika ny tsirairay avy, indrindra fa ireo ray aman-dreniny, ireo vady aman-janany, iray tampo aminy, fianakaviana rehetra ary ny mpiara-mitolona rehetra. Angatahako izany herinao izany, ilay herinao Andriamanitra hanome fitsaharana, hanome fiadanana ary hanome fanasitranana ny fo maratra rehetra rehetra. Mino aho fa mitoraka aminao izay. Ary ao anatin'izao fahoriana izao tokoa ny olombelona, hoy ny teninao Andriamanitra hoe, misaina hoe tahaka izao daholo ny hiafaranay tsirairay avy. N'inona moa tsy mahasoa anay n'inon'inona ety an-tany, zava-poana daholo ny zavatra rehetra. Fa izaho manao ny sitraponao mba hisaina izay rehetra rehetra avela sisa hatahotra anao sy hanao ny sitraponao. Izany no iantorahanay aminao satria Andriamanitra mamindra fo sy mamela heloka ianao. Be famindram-po ary Andriamanitra fitiavana. Aoka ilay fitiavana nasehon'i Herizo an, ilay fitiavana ny tanindrazana mba tena hiroborobo ao anatinay tsirairay avy. Tsy ho tia tena izahay fa tena tia ny mpiara-belona aminay ary tia Anao Andriamanitra ô. Aoka ilay herin'ny fitiavanao hidina ao anatinay tsirairay avy ahafahanay manatanteraka ny sitraponao rehetra satria tsy vitan'ny herinay olombelona n'inon'inona fa miantehitra amin'ny herinao tanteraka izahay. Dia apetrako eo am-pelatananao ny tsirairay avy, indrindra fa izao fianakaviana izao. Ianao anie hanasitrana ny fo maratra ny tsirairay avy Ianao Tompo, jereo amin'ny indra fonao lehibe. Ianao nefa niteny hoe ilaozy ny vava, ilaozy ny vadinao manantena ary ny zanakao ho kamboty, fa izaho no lahy azy. Tompo ô, apetrako eo am-pelatananao ny vady aman-janany, raiso an-tanana ny fiainan'izy ireo Tompo. Marary tokoa izany hoe Aina misaraka izany fotoana tokoa fa eo ianao handray an-tanana ny vady aman-janany indrindra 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 ny reniny izay kibo nifosana ny voany. Tompo ô, tahio izy, tahio, tahio ny ray aman-dreniny, tahio ny vady aman-janany sy ny ray tampo aminy ary ny fianakaviana rehetra rehetra. Indrindra indrindra koa tapetraka eo am-pelatananao ny tolona mbola tohizana. Reto mpiara-mitolona reto Tompo ô, za matoky Tompo ô fa Ianao Andriamanitra no iantanana satria Andriamanitra marina Ianao, Ianao mahalala ny fahamarinana rehetra ary ny fitiavana lehibe indrindra, zany fitiavana zany tsy maharesy n'inon'inona izany, indrindra fa ny finoana Ianao Andriamanitra dia matoky aho fa hidina aminay tsirairay avy izany ary ny olona mijoro amin'ny finoana izany tsy ho resy mandrakizay izany, misaotra Anao izay Tompo fa fanahy finoana hidina amin'izao fianakaviana izao ary indrindra indrindra Ireto mpiara-mihazakazaka mitovy dina dia matoky izay Tompo fa tononiko ny fandresena ho amin'ny tsirairay avy indrindra fa izao fianakaviana izao no anatin'ny ady mafy ary eo foana ianao Andriamanitra ô ianao nefa niteny hoe aza matahotra na mivadi-po fa Jehovah Andriamanitrao Jehovah Andriamanitrareo momba anareo mandrakariva. Apetrako eo am-pelatananao izany vavaka izany fa tsy hatahotra izay na hivadi-po na inona na inona indrindra fa ao anatin'izao fahoriana izao fa ianao momba anay mandrakariva. Amin'ny anaranao mahery Jesoa Kristy no angatahana izany. Manaraka izany ry izy mianakavy amin'ny andro mahazoana tontolo mariky ny fihavanana sy ny firaisankina dia misy ny antsoina hoe Odramaso any velona solon-damba an'ny maty maty masaka Variventy kely avy amin'ny filoha Andry Rajoelina mivady sy ireo mpiara-dia aminy ary ihany koa amin'ireto solontena vitsivitsy tonga manatrika etona ireto. Atao ahoana? Kely sy bitika tsy hahavita inona fa kosa marika famatorana noho ny fankatiavana sy ny fihavanana ary firaisankina amin'ny vola mandalo izy io. Koa ny teninay dia enga anie Andriamanitra niraka ireo anjeliny sy ny olo-masina hitsena anao tompokolahy eo amin'ny vavahadin'ny lanitra rehefa andro ny andro hidirany any amin'ny fiainana tsaratsara kokoa mandrakizay sy manam-pakavelona ary efa hita ihany fandaharam-potoana teo ihany koa moa ny fandaminana mandrapaha Angambany any amin'ny toerana izay nasitrihana azy. Koa tsy maintsy misy ihany ny solontena avy aminay fanome voninahitra mba olombelona fa ho avy ny fotoana voahan'ny nofo mangatsiaka hoentina any amin'ny tranon'Andriamanitra angataham-bavaka sy fitahiana ho azy. Fa anio hariva kosa dia hisy ireo solontena izay hiaraka hitoetra amintsika mianakavy hanala fahanginana, hanandratra vavaka ary ihany koa haneho ny fiaraha-miombona. Ny sasany izay tsy afaka hamita izany kosa noho ny adidy izay samy manana ny azy sy ny tokantrano isam-baravarana izay manasaraka ny tsirairay dia angatahanay mba tsy ho tsiny ary angatahana ary ambavaka aminareo fa omen-dalana hitsaitsaika. Enga anie ho lasa amin'izay tokoa ny ratsy rehetra ary mandrososo tsara ny fanitiavana ary manamafy ilay vavaka teo. Tenin'Andriamanitra manao hoe laozy ny vadinao. Zanakao tsy fa Izaho Jehovah Andriamanitra hiahy azy te hitoetra aminareo izany teny Andriamanitra izany koa mangataka tsodrano. Notsofin'ny rivotra nareo tompoko ka tsy hiraika tany amin'ny andro nareo fa tsa halala. Nanao hotry ny vato agnareo ko tsa horota tsa ho lany sisy moa tsa very tsa angalarin'olo. Nanao hotry ny rano agnareo tsy hiditra agnala tsa ho sia moa tsa matevina tsa ho folaka. Fa lalin-dovaignana ny maty ary mikajy ny maty ny velona. Angatahanay izao Andriamanitra Mpahary eo an-tampon'ny lanitra izao, hamoha ny kitapom-pahendreny harariny aminareo Mpahary, ahaizanareo mandanjalanja ny fanapahan-kevitra feno fahendrena hitondrana ny tany sy ny fanjakana. Mino sy matoky anay Tompo fa Andriamanitra tsy jamba akory sanatria ho Andriamanitra inoantsika io, fa Andriamanitra mahiratra ary Andriamanitra mahalala ny hitondrany ny fiainan'ny zanak'olombelona eto an-tany. Sitraka sy telina izao fahatongavanareo izao. Aza miteny fampiononana. Naferinareo ny ombilahy vakivakitrafo. Naferinareo ny lany be valivitrana. Laky salaka anie kofy voy. Tondrana ny hery zo mankany amin'ny raibe dimy sy ny renibe dimy anatsimo any. Ny zavatra azonay atao dia Andriamanitra manankarem-pahasoavana. Mitraraka ny fahasoavana mananamby aby. Ampitao amin'ny filoha Andry Rajoelina ny fankasitrahana sy fankatelemana mananamby aby. Voarivo tratry ny taona. Lavo, mandroso, mandavolahy moa hiverina hitondra babo. Fehimandry hitam-panjakana. Atoron'Andriamanitra izay tokony ho anjarany sy hahasoa azy amin'ity tany sy ny firenena ity. Fankasitrahana sy fankatelemana tsy vitanay, Andriamanitra rery ihany no mahalala hanampy azy. Vavaka ny amin'ny lehilahy tena mendrika ny vavaka. Mangorohoro no mifaly araka izao lazainy. Be ny zavatra tiako ambara fa tsy voalazan'ny vava. Mifehy ny Tompo, mifehy ny fomba imenak'ato. Mankasitraka sy mankatelina amin'izao fotoana izao. Misaotra betsaka, mankasitraka, mankatelina. Misaotra indrindra. N'inon'inona hitranga Jeso na ny lanitra ho manga Jeso na ho maloka mangina Jeso dia ho feno fifaliana Jeso. Ny fotoana dia handalo Jeso fa tsisy hampimano Jeso raha miorina ho am-poko Jeso lay fitiavanao inoko Jeso. Raha jereko ny andro lasa Jeso tao ny tsiky tao ny ratra Jeso na fianao lay mpampahery Jeso no nambomba sy nijery Jeso Ny fotoana dia handalo Jeso fa tsisy ampimano Jeso raha miorina ho am-poko Jeso Lay fitiavanao inoko Jeso. Ny ho avy antenaiko Jeso. Olo fifaliany saiko Jeso ny asasarako hisava Jeso ny harivako hazava Jeso Ny fotoana dia handalo Jeso fa tsisy hampimano Jeso na miorina ho am-poko Jeso lay fitiavanao inoko Jeso. Raha ho avy rahalahy ny taona hodiako ao ambanin'ny tany tsindrindra angolahy e. Vato no soloko doro atoriako Zao re ny zavatra ataonao ahy Oleo voninkazo andohan'ny fasako Fotsy sy mavo ary manga sy mena Aleo any ireo mandra-pifohako Mba hanofisako ilay fanekena. Ny fotsy, fahadiovana Misy aminao tsy mba azo lotoina Toy ny orim-bato izay nifanaovana Soratra soratra velona tsy azo vonoina Ny endriny mavo ny fofony manitra Dia fivavahana ataoko any an-danitra Mba hitsinjovany anao tsy ho irery Ombany raha sendra tsy misy mpijery Ny manga ho mariky ny fiafiano Ny rany aritra zava-mangidy Ilay andro namotan'ilay hafaliana Ny rany aritra ty zava-tsy fidiny Ny mena ho mariky ny afo tsy maty Mirehitra lava ao anatin'ny foko Io lay fitia fitia tena anaty Fitia voakase sy voatomboka loko Ny fasako atavy ao andrefa-tanàna Ataovy mikasika ny lakamory Soraty eo ny teny ny fanantenana Tsy maty aho akory fa mbola matory Eo amoron-drano be volotara, jerijereo fa aza veloma maina. Tarafo eo hoa. Ho tsinjonao tsara, tsy miala eo aho raha tsy vao maraina. Any ô! Na dia maty aza neza ny tenako be Ka hiraraka an-tany ny rao am-poko Ny fitiavako anao ka mipetraka anie Tsy mba ho maty ary tsy mba ho lo. Napetrako.